Toko lasy tompoko vavy tonga indray ity ny fotoana amin'ity alina ity iresahan'ny filoha Andry Rajoelina amintsika mikasika ny fiatrehan'i Madagasikara ny valanaretina coronavirus miarabantsika rehetra ny tokantrano any miarabanao ihany koa Andriamatoa filoha. Ya, miarabanao miora ary miaraba ihany koa ny ary mitsidika ny tokantrano amin'izao takarivo zao mbola ao anatin'ity ady atrehan'ny firenena malagasy ity sy indrindra ny manerana an'izao tontolo zao mikasika ny coronavirus atrano moa zany no mahatonga antsika eto hitafa sy hidinika apitany vaovao ary indrindra ihany koa ny fepetra tokony ho raisina ahafahantsika miaro ny tenantsika sy indrindra mba tsy hiparitahan' izany valanaretina izany. Andriamatoa filoha raha ny antontanisa nivoaka ny atoandro tamin'ny iray ora teo teny amin'ny CCI dia 4-20 amin'izao fotoana izao no mitondra ilay tsimikaretina Covid-19 ireo efatra vaovao cas contact zany hoe enina amin'izao fotoana izao ireo cas contact amin'ity resaka coronavirus ity miova velo izay taremarika izay Andriamatoa filoha. Raha natao angamba ny fitiliana androany zay natao tamin'ilay hoe TDR na test rapide de diagnostic rapide moa zany no anarany dia teo amin'ny 925 zay zany ny totaly ny olona natao fitiliana androany ka androany zany dia tao anatin'ireo 925 ireo dia anaky efatra no positif zany na hita tao anatin'ilay fitiliana fa nitondra ny valanaretina araka ny teneniko moa zany dia ny hoe ao anatin'ity test de diagnostic rapide ity dia ny olona avy any ivelany zay mety hoe satria araka ny efa nilazaiko ombenimbieny dia ny hoe ny any Frantsa efa niveau 3 zay vao niditra teto ireo olona ireo dia tao anatin'izay zany no miparitaka be ilay aretina tany France dia ireo olona ireo zany rehefa tonga teto dia nataontsika tamin'ilay hoe mise en quarantaine ka rehefa mise en quarantaine ireo olona ireo zany dia rehefa nihoatra ny 14 andro dia hitan'ity test de diagnostic rapide ity hoe mitondra sa tsy mitondra ny valanaretina ve lay olona. Eto moa za dia miaraba ny olona rehetrarehetra zay salama somatsara tomady ary tsy tratra ny valanaretina satria nitebiteby fatratra tao anatin'izay 15 andro zay ny hoe arary ve sa tsy ho faty ve sa ho velona ary tao anatin'izany ny tebiteby ny fitaitainana sy indrindraindrindra no tsy matory andro manalina koa izy ireo tsy mahita tory mihitsy amin'ilay hoe toe-pahasalamana zay hoe hitondra ve sa tsy hitondra n'ilay valanaretina. Teto zany raha natao ny test androany zany dia azo lazaina hoe tena vitsy ihany no antondra n'ilay valanaretina mihoatra n'ireo olona zay natao fitiliana fa saingy izao kosa ny olona tratra n'ilay valanaretina androany dia ny akamarony misy anankiroa zany mihoatra ny 5 taona zany hoe somary efa ray aman-dreny le bebe ihany mpivady zany hoe ny anankiray 19 taona ary ny ray 17 taona lahy sy vavy zany mazava ho azy ny faharoa kosa dia nandeha tamin'ny vol AF 934 tamin'ny Air France ny anankiray dia 14 taona vehivavy ary ny faharoa dia mbola vehivavy ihany koa 17 taona zay zany ny olona nitondra ny valanaretina natao tamin'ny test de diagnostic rapide androany zay natao teny amin'ny CCI ary natao teny amin'ny Jumbo Akorondrano. Eto moa zany tsara fantatsika ny hoe ny natao teny amin'ny Jumbo Akorondrano dia 315 personnes ary ny teny zany dia négatif avokoa zany hoe tsy misy nitondra ny valanaretina avokoa ny teny amin'ny Jumbo zany hoe ireo moa zany dia avy aiza ireo olona ireo ny akamarony dia avy any Kenya avy any Maurice avy any La Réunion zany hoe hitanareo zany le izy fa voafehy tsara rehefa mbola tsy avy any amin'ilay nisy an'ilay hoe stade 3 zany dia tsisy nitondra n'ilay valanaretina fa ny akamarony nitondra ny valanaretina zany hatreto dia ny avy any Frantsa avokoa zany hoe ny olona natao test teny amin'ny CCI zany ny akamarony dia nandeha tamin'ny sidina Air France dia reny zany no nahitana
tranga pozitiva na mitondra ny valanaretana. Zany hoe firy zany le tena isa amin'izao tsika amin'ny resaka mivalorala zao Andriamatoa Filoha? Ya amin'izao tsika amin'ny teny zao zany dia 80 na 58 ny personnes infectées na ny olona mitondra ny coronavirus eto Madagasikara. Ndresana teo Andriamatoa Filoha hoe androany le tamin'ny atoandro teo zany valin'ny fitiliana omaly sy androany maraina hoe nitombo 4 ireo cas contact. Io tena mampitebiteby ny maro Andriamatoa Filoha satria le hoe tena miparitaka raha toa ka tsy voafehy io cas contact io manahoana Andriamatoa Filoha efa misy ve amin'izao fotoana izao fandraisanareo an-tananareo toerana rehetra izay nilalovan'ilay vahiny ka mety hoe ahina ho tratran'izay cas contact amin'ny coronavirus zay? Ya ny cas contact tokoa aloha dia tena zavatra loza izy io ary io cas contact io no anisan'ny tena nampianaka be tsisy ohatr'izany ilay valanaretina tany Italia sy tany Frantsa satria tsy fantatra mihitsy hoe iza ny olona mety nitondra an'ilay valanaretina ary niezaka ihany zareo tamin'ny voalohany nitady fa raha vao ny cas contact zany mandeha dia aingana be ny fipartahana izy io. Ohatra tamin'izany zao ary zao tsika vao misy ankizy tanora indrindra satria misy zavatra zany jerevana hoe raha vao nisy cas contact ray dia nijerevana aingana hoe iza ny olona mifanerasera tamin'iny olona zay nitondra ny valanaretina iny. Ohatra zao teto amintsika zany nisy vazaha zay efa tonga vao nisy miseho an-tranganaretina tany Frantsa dia nisy vazaha tonga teto amintsika ary io zany no tena loza satria io vazaha io dia efa nitondra ny valanaretina tany Frantsa fa mbola porteur sain izy zany mbola tsy narary mbola tsy sepitra dia tonga teto izy nitady ravitsara nitady fanafody zany dia nakeny isotry dia zay moa nisy an'ilay olona anankiray zay nivarotra an'ilay fanafody tamin'io vazaha io dia nijerevana hoe izavy no satria io olona narary teny isotry io zany efa nanomboka sepitra izy efa nanomboka tratran'ilay inona moa le symptôme rehetrarehetra hoe ty zany le soritra retina marimarina kokoa le soritra retina dia efa hita taratra teny amin'ny avokoa zany hoe miakatra ny maripana nanomboka ny koakoaka nanomboka sarotsarotra ny miaina dia nanatina hopitaly izy teny Bevelantanana dia teny zany no natao test aingana be dia nahitana hoe tena mitondra n'ilay soritra retina coronavirus izy dia teo nijerevana aingana hoe iza ny olona mifampikasokasoka taminy dia natao test dia nisy anisan'ny ny fampikasokasoka taminy nisy ankizy tovolahy kely anankiray 13 taona dia tonga dia natao test izy io dia tratra ny valanaretina ihany koa na dia mbola salama zany dia tratra ny valanaretina. Za zany eto dia miteny amintsika rehetrarehetra noho n'ilay cas contact io tsy mila miantso telefona tsy mila hoe miandriandry fa raha toa zany tsika ka misy an'ilay soritra retina lefa nilazaina ombeny hoe raha manomboka mikoakoaka raha manomboka miakatra ny maripana manomboka misy an'ilay zavatra rehetrarehetra efa nilazaina teto tokony tonga dia manatona ny mpitsabo avy hatrany mila raisina tanana avy hatrany mba tsy hitatra na sanatria hitondra hitarika any amin'ny fahafatesana. Nisy tady finalina ny coronavirus mantsy ny fomba fisehony amin'ny voalohany dia resaka mety hoe sery ohatrany hoe voan'ny sery dia raha tsy tahitaitra tsika io voan'ny sery dia mety manomboka indray rehefa avy eo hoe miakatra ny maripana avy eo manomboka mikohaka zany zavatra rehetrarehetra zany vao azontsika zany soritra retina rehetrarehetra zany tonga dia tokony manatina avy hatrany toeram-pitsaboana. Zay moa nataontsika hoe ny hopitaly manara-penitra rehetra manerana ny nosy dia maimaim-poana ary afaka tonga dia mandray an-tanana an'ireo olona rehetrarehetra zay atratra n'izay soritra retin'izay ary ny fitsaboana dia naverina ombenyombeny fa dia ho raisiny ny fitondram-panjakana iray manontolo ny fiatrehana an'izao valanaretina mamono sy mandringana izao. Raha nyteneninao teo miora hoe aiza ho aiza moa mifandraisana andraikitra manoloana an'izay tsika zany vao misy olona tratra indrindra fa ny cas contact dia tsy maintsy tonga dia jerevana avokoa izy avy
ny olona ny fanerasera tamin'ireny olona ireny ohatr'izany zao a eto amiko eto zao eto ambany masoko eto zao ilay cas omaly dia nisy io koa zany dia cas contact satria nisy vazaha anankiray zao a mpiasana Ambatovi zay tratran'ilay aretina dia natao test izy dia nivaly ny test tany amin'ny Institut Pasteur fa nijerevana avy hatrany hoe iza ihany iza koa mifanerasera taminy dia ny olona mifanerasera taminy rehetra zany malagasy olona anankiroa hafa dia tratrany valanaretina avokoa. Zay zany no tena mila hitandrimantsika zay no naverimberiko teto maly vakomaly isan'andro isaky miteny hoe na fianakaviana farak'izay akaiky aza dia aloha tsy mifampifanerasera mihitsy ankehitriny mba tsy hoe amparitaka nyity valanaretiny ity. Raha ohatra ka nareo ao trano koa zany mila maka mifepetra satria nitentsika hoe zay no mahatonga antsika hiteny hoe tokony olona ray ihany ny metsena fa iny olona ray metsena iny tokony maka mifepetra rehetrarehetra zany hoe tsy tokony mifampikasokasoka man'olona fa tena tokony fanalavitra mihitsy zany a ary vo tonga ao an-trano dia mila maka ny fepetra ihany koa ny hoe manasa tanana sy ny fepetra rehetrarehetra raha azo atao mihitsy ary moa dia ny hoe ny manasa ny akanjo zay avy nanaovana tany ivelany a zany anisan'ny fepetra afaka tokony ho raisiny. Zay no natonga antsika izany zao satria vaovao vao avy isan'andro moa tsika dia mivory foana miaraka amin'ny tompon'andraikitra isa-tokony a miaraka amin'ny OMS ihany koa dia ny zavatra atao zany manomboka izao a satria efa misy le cas contact ny raharitsika dia tsy miparitaka izy io fa mba ho voafay noho izany zany dia manomboka rapitso a dia andeha hijery ny orinasa eto Madagasikara isika zay afaka mamadika ny zavatra ho ataony a amin'ny fanamboarana masika zany hoe nisy atokantrano zany a dia hovatsiana masika ray avy na roa avy raha afaka atao moa zany a zany hoe ny olona mivoaka ny trano satria efa misy le cas contact zao tsika miteny zao a dia tokony a manao masika avokoa indrindra fa raha mifanerasera man'olona fa raha mahavita mifete moa ny olona mifetena hoe tsy mifampikasokasoka fa maka n'ilay elanelana ray metatra na mihoatra mihitsy aza dia zay ny zavatra tena tsara indrindra tsy misy atahorana raha zay no atao fa na zany ary eo ihany ny olona tandrevaka eo ihany ny olona tsy mitandrina ary zay indrindra no tenenako satria androany zao dia nisy tovovavy anankiray ny fampitedavana io tovovavy io satria efa natao test izy dia pozitiva zany hoe mitondra ny valanaretina dia nitsoaka le vehivavy io satria ny matahotra tsika eto miteny hoe tsisy mamenatra ty aretina ity dia efa mifanerasera tamin'olona rehetrarehetra tany izy a tsy fantatra na sanatria mifanerasera tamin'ny olona mpifankaty aniny tamikoa dia hifindra le aretina. Zay zany zavatra ho ataontsika ary zay zao mandeha manao ankety androany hariva tsy maintsy ny dokotera miteny an'io hoe izavy mifanerasera taminy a izavy ny olona niaraka hoe ny ray hevitra taminy a satria nitakosina taminy moa marimarina kokoa satria zay le tena loza le olona mitondra ny valanaretina fa tsy mitandrina ny tenany a dia mamindra amin'ny hafa. Hoe Andriamatofilo reo namindra n'le cas contact reo zany efa tsy le vahiny resatsika indray mandeha le hoe mpizahatany le nandeha tany Antsirabe nakany amin'ny Lahaute-Ville Moramanga sy ny sisa fa efa vahiny hafa mihitsy koa zany reo efa namindra le teo isotry le nambaran'Andriamatofilo teo. Hafa mihitsy a le teo isotry dia tena vazaha tonga aty hoe hijery fanafody asitrana anazy a no tonga taty efa narary izy no tonga teto zay ny tena somary nampanahirana an'ilay izy moa fa zao moa zany tsika dia efa mandray an-tanana mijery any fianakaviana ireo olona lay vo io sy lay tovolahy kely hoe izavy ny manodidina azy dia manao ankety zany zao ny le izy moa asa ifandrimbonany ao mpitandro ny filaminana ao mpiasan'ny fahasalamana dia mifandrimbona amin'izany zavatra rehetrarehetra zany. Any Toamasina ihany koa zany dia efa misy ihany koa ny cas contact satria fa eo zany tsika manao ankety amin'izao tsika miteny zao ny cas contact ray dia aveo Ambatovi fa ny cas contact faharoa dia efa mivaly daoly moa zao le izy dia misy marin na tatsambo zay nitondra ny valanaretina ihany koa zany hoe izy io zany nitondra ny valanaretina dia narary dia natao test dia hita ihany koa zany fa nitondra ny valanaretina dia eo zany tsika miakatra hoe izavy ny olona mifanerasera tamin'ireny olona rehetrarehetra ireny.
Rany koa Andriamatoa tetsy Antaninandro nisy tranga zay Ramatoa Tony Anjera avy eny Ambaravarankeliny angamba izy io nisy nilaza hoe coronavirus io vadin'ilay mpamily ilay vazaha le nresantsika teny mpiandohanana tonga le cas contact voalohany so coronavirus tokoa ve sa manana momba an'izay ve nareo? Misy zavatra anankiroa marina moa teneninao teo ny nitranga teny Antaninandro misy ny olona narary teny zany ny anankiray moa tovolahy dia ny anankiray avy eo ramatoa lay tovolahy lay mivoaka amin'ny tambazotra zany ary azony tompon'andraikitra ny serasera teo amin'ny fiadidin'ny repoblika ary nanao fanadihadiana satria nampidiriny hôpitaly eto moa dia misaotra amin'ny tompon'andraikitra satria vao nitranga le zavatra nianjera teo ampipetrahana teo zany lay tovolahy dia vao nitranga le tranga dia tonga tao anatin'ny fotoana fohy lay fiara ambulance ireny zany rehefa nalainy io tovolahy io dia nijerevana dia natao fanadihadiana hoe misy miteny hoe mpamily tao amin'ny le hôtely 3 Métis dia tsy marina aloha zany fa mponina tsotra mipetraka eny amin'iny tanànana Antaninandro iny lay olona faharoa manarakarak'izay dia tsy coronavirus ny mahazo an'ilay olona fa rehefa satria nalainay mihitsy ina moa sy teo ny valin'ny fitiliana natao taminy dia hoe dispneny nahazo azy io zany raha ohatra ka tery ny akanjo na io zany mety tonga amin'ny olona rehetrarehetra mety hoe misy tosidra kely na ohatr'izany dia mety menjera fa tsisy idirany mihitsy zany amin'ny resaka coronavirus no nahazo an'ilay olona tao Antaninandro. Ny zavatra tsara fantatsika fa ny coronavirus dia resaka sery zay ny fomba fisehony ary tena hoe efa any amin'ny stade final dia ny fahaseporana zay moa no mahatonga anazy hoe matetika ny olona bebe taona raha tsy voatsabo hoaingana ka tonga any amin'ilay stade final any amin'ilay hoe sepotra dia mila réanimena satria tsy maharaka intsony ny poumon na ny tratra eo anatin'ilay ahafahana miaina dia zay ny tonga mahatonga an'ilay olona any ivelany be dia be ny maty satria matetika ny olona efa mahazo azo taona mihoatra ny 70 taona any hoany. Ny eto amintsika moa zany raha nytoebatantsika dia raha vao mihoatra ny 80 taona na sanatria vo zany ka tsy voatsabo hoaingana dia ka sanatria tonga amin'ilay stade final dia sarotsarotra ny mamelona na mitsabo an'ilay aretina. Andriamatoa nataonao lahara-pamena ihany koa ny fitiliana ireo olona mpandeha avy any ivelany zany hifarana ara-pitso moa izy io eny amin'ny Jumbo Akorondrano sy eny amin'ny CCI Ivato manahoana ny mikasika izay Andriamatoa eo aloha raha antsika aloha ity sary ity satria nanatrika tany mihitsy ianao Andriamatoa omaly sy androany dia aloha raha antsika dia avy eo apetraka aminao ny fanontaniana.
Iny narahantsika farany teo iny moa zany ny fihetsinjarana reo fanampiana reo olona marefo ara-pivelomana ny vokatra ity coronavirus ity fa teo alohan'izay Andriama Tofiloha nikesika ilay hoe test rapide natao tamin'ireo olona avy any ivelany tonga teto Madagasikara tao anatin'ny fepitaona efa noferana moa zany Andriama Tofiloha inona no tena hoe mahazava-dehibe n'ilay hoe certificat omena azy ireny raha tranga iray teny Analamahitsy zao ohatra Andriama Tofiloha nisy avy any ivelany dia tena domodomon'ny olona mihitsy ny tranony ohatrany hoe lasa harcèlement lasa miorooro le olona avy any ivelany amin'izao fotoana izao hoe manahoana izay ity matahotra ihany koa ny manodidina azy ary rariny ihany koa Andriama Tofiloha inona ny tena hoe mazava-dehibe ary an'iny fanamarinana omena n'ireo mpandeha ireny. Ya, reny olona rehetrarehetra nataontsika ny fitiliana omaly sy androany ireny dia nandritra ny 4 andro ny hiboka tany amin'ny tokantranony na tany amin'ny hôtely izay nisy anazy tsirairay avy teo zany. Ny zavatra nitranga dia tsy afaka nanome mivaliny mihitsy sika raha tsy tapitra izay 4 andro izay hoe salama soma tsara ve le olona ary nanaraka ny toromarika. Misy moa no vazovazo hoe fizarana diplôma ve natao teny amin'ny CCI Vato dia ny tiako ambara angambany hoe mihoatra lavitra noho ny diplôma. Mihoatra lavitra noho ny diplôma satria vazovazo ny ataon'ny olona dia satria nahoana satria ireo olona ireo dia tia zany tena ady amanainy satria raha mahita ianao dia ny olona ny ivelany rehetrarehetra izay tratran'ilay coronavirus ny ankamaroany dia jereo fa ny any andafy ny any France efa firy zao ny maty efa latsaka kely ny 1000 ny any Italia latsaka kely ny 1000 isan'andro no maty, ny any France efa mihoatra ny 300 isan'andro no maty. Noho izany dia tena nanapa-kevitra mihitsy sy ny tenako hoe niaraka tamin'ny vadiko nandeha hoe andaotsika ankahery an'ireo olona rehetrarehetra izay miasa manao an'ity fitiliana ity satria tsy afendanareo fa ny sasatsasa misy ny olona matahotra fa ireo olona rehetrarehetra tany moa rehefa tonga tany izay mivady dia vao maika tena hoe courage na tena nakahery an'izareo no nahitanay hoe miaraka eto tsika araka ny nambarako teto hatramin'izay dia hoe miaraka tsika rehetrarehetra miatrika sy miady amin'ity aretina ity. Io moa misy foana ny hoe inona ny atao hoe tena pitarika na hoe un vrai leader. Ny pitarika tena pitarika dia tsy manome baiko fotsiny fa manatateraka miaraka amin'ny olona mpiara-miasa aminy. Dia ny anazy zay ny anazy zavatra ataoko hoe rehefa miasa dia za mihitsy miaraka amin'ny mampiseho amin'ny mpiara-miasa amiko hoe zao ny tokony anaovana an'ity hatrany amin'ny détail na tsipriany azy mba hampatonga lafatra ny zavatra rehetrarehetra izay tokony atao. Ary zay tsy afeniko anao miora fa eo moa ny teneniko hoe ny olona teny amin'ny CCI zao be dia be ny vazato fa misy mihitsy ny teny tena félicité mihitsy na ny araba mihitsy hoe tena nefa ny vazaha nisy be menimenina fa tena ny teny mihitsy ry zareo hoe tena miarahaba anareo fa tena mizotra ary zao mihitsy ny lamy mapetraka areo dia tena mahafapo ary ny engagement an'ilay mpitondra ny firenena dia tsapahany zareo ary nisaotra imbetsaka moa zareo nangiresaka ela be fa maromaro ary ny ankamaroany ireo vahiny vazaha teny na malagasy aza dia ny arabantsika tamin'izay fomba fiatrehantsika an'izao corona virus izao. Manaraka izay lazainao teo miora hoe ahoana moa ina ilay certificat teneniko hoe ty le certificat les certificats ty dia io zany milaza amin'ilay hoe fin de mise en quarantaine dia milaza fa salama tsara le olona ary vita ny fitiliana farany na ny diagnostika farany dia izay manambara fa tsy mitondra ny valanaretina le olona na négatif satria maromaro ny olona marina any amin'ny faritra vao misy hoe hitsy tany andafy dia hitangoronan'olona hiatson'olona mpitandro ny filaminana mihitsy hoe avoa eo io dia hoeto mivoaka ny trano na hoe ianao ndany ianao makany amin'ny hôpitaly tena kotabaisin'ny olona mihitsy tsy ray tsy roa ny olona voan'izany fa manerana ny nosy. Zay zany no nanaovana ny fizarana nyty certificat ty
zay misy ny sonia ny biologiste, misy sonia ny médecin examinateur zay anjerany ny fahasalamana izy ireo. Zany hoe rehefa manana an'ity zany ny olona dia afaka zany hoe miverina eo amin'ny mpiarabelona fa manaraka amin'ny fepetratrany aloha ao anatin'ilay fitsipika fa nitsika zany fa tsy misy akanakitaba reny olona reny intsony hoe endany ianareo makany amin'ny hôpitaly na misy antso ny olona risy efa tapitra zao ny fotoanan'izay efa hafa indray zao ny étape na ny sehatra hafa ho arahantsika afaka andro vitsivitsy fa zay zany ny zavatra mazava-dehibe ny nizarana nyty certificat ity satria dia hita ao daholo ny anaran'le olona ny adresiny ary indrindraindrindra ihany koa ny numéro-ny passeportny sy ny taratasy avy any ministère ny fahasalamam-bahoaka. Zay ny zava-dehibe any le hetsika natao omaly androany ary mifarana rapitio zany zay le fitiliana faobe. Eto dia Maria Kiany miora fa ny test nataontsika zany tao anatin'izay 2 andro zay dia 2500 test zany hoe PDB nefa ny vitany zay somary elaela moa izy teo ny any amin'ny Institut Pasteur dia eo amin'ny 50 ambozato eo na 150 eo ny test vitany Institut Pasteur isan'andro. Zay ny natonga atsika naka ny fanapaha-kevitra ny hoe tsy maintsy mamelona na mampiasa laboratoire afitsika satria tiako fantatrareo vahoaka malagasy fa ny fiadivana nyty coronavirus ity dia tsy ho tapitra mifarana androany na afaka herinandro fa mbola miatrika elaelitsika mba hahafahana mifehany zany valanaretina coronavirus zany tsy eto Madagasikara ihany fa manerana an'izao tontolo zao. Satsika ihany zay mbola ifezatsika ny valanaretina coronavirus zay ndre matofilo fa teo ianao nyresaka fa misy ny navahiny malagasy zay gaga sy talanjona tamin'ny fomba ny tantanana ity amena ara-pahasalamana ity raha tany Frantsa ohatra zao efa any amin'ny stade 3 vao nandray an'le hoe fihibohana tsika mbola stade 1 dia efa nandray an'izay fanapaha-kevitra ianao zany hoe samihafa raha ny fanapaha-kevitra ny raisiny tany ivelany raisinao teto andeha aloha rahantsika ny ango-tsary ango-peo nanambarany ireo olona zay fahitany ny fomba ny tantananao ity atao hoe crise sanitaire amin'izao fotoana izao ity. Faly be zay parce que 2 semaines zay stress be foana depuis que naheno zay hoe nisy nahitana anankiray tao anatin'ny avionnay vao maika niakatra le stress dia là franchement miandrasany mafy io attestation io dia faly be zay. Soulagé ihany satria nitatana ihany pendant 14 jours dia soulagement be mihitsy négatif. Efa nampozina ihany izy fa zany hoe mahita ny olona vetivety somary no ohatra mampitahotra kely hoe miandry alefa le izy. Fa salamasoma tsara. Tota betsaka. Respect, Monsieur le Président. Vous êtes en bonne santé, mais il faut quand même faire attention. Merci, et merci pour tout ce que vous faites à Madagascar. Merci, on fait merci. Donc ce que vous faites, je trouve que c'est absolument fantastique. Continuez et que les gens respectent ce confinement qui est quand même important. Et remis par le président, c'est quand même quelque chose de bien. Hein. Parce que je ne sais pas si en France, le président Macron l'aurait fait. Et là, merci à votre président. Fa iny nilaza azy farany iny Andriamatofiloha afa-po ve ianao Andriamatofiloha tamin'ny fomba ny tantananao aloha ity atao hoe crise sanitaire ity hatreto. Zao moa zany tsika vao hoe tratran'izao miatrika amin'ny fiadivana an'izao hoe valanaretina mandripaka mamono olona hafa ary zay ny teneniko hoe indraindray ianao mitebiteby ihany mahita ny zavatra mitranga any ivelany ary indraindray ary tsy mahita tory mihitsy amin'ny alina satria mieritreritra ny zavatra rehetrarehetra tokony ho atao tokony ho arindra mba sanatriany vava mba tsy ho tonga amin'ny stade 3 ohatra ny any ivelany reny. Io moa efa nyteneniko hoe tsika dia
nametraka ny paikady rehetrarehetra, nametraka ny lamina rehetrarehetra fa tsy vita mpitondra rery nefa zany fa mila mifandrimina daholo ny olona rehetrarehetra. Ary zay no raha mipaikady napetratsika atreto aloha dia afaka miteny tsy misy zavatra mahomby zato isan-jato fa afaka miteny hoe mahomby ny zavatra napetratsika na hatramin'izao aza, satria zao tsika miteny zao isan'andro dia mandeha ny fiaramanidina mitondra foana ny fitaovana ary indrindra mitondra ny fanafody. Zany hoe mahasamihafa antsika koa zany zao ny olona zay tonga dia tratra n'ilay valanaretina dia tonga dia asiana anaovana traitement d'attaque, zany hoe tonga dia amena ny fanafody rehetrarehetra. Ny tanjona ao apetratsika indray zany zao amin'ny 12 andro manomboka eto 12 andro manaraka dia ny hoe mba ho betsaka indray ny olona sitrana. Zay indray zany no ataontsika satria mametraka an'ilay traitement rehetrarehetra tsika io dia mba hisy olona maro mba ho sitrana. Io tsy za filoha no tompony aina fa Andriamanitra ny tompony aina. Zany hoe amin'izao tsika miteny zao aloha dia stabiliser daholo ireo olona rehetrarehetra zay amarary. Ary misy nefa metsara ny fahasalamana ireo zay efa nandritra ny herinandro zay no narary dia efa metsara ny fahasalamana, zany hoe fahasalama tsisy zavatra tsy hoe reraka fa tena efa mesalama avokoa. Ny vavahantsika dia mba tsisy olona ho tonga amin'ilay stade final. Iny zany ny tena loza, le stade final le hoe rehefa tonga amin'ny fahaseporana. Nisy olona ramatoa anankiray moa ao zany efa tratran'izay efa tena nampiasana n'ilay respirateur, zany hoe efa tsy miasa tsony tsara tsony ny poumon an'le olona na ny tratra dia ampidirina tuyau any dia iny zany no manampy an'le olona miaina. Ankehitriny dia efa metsara ny fahasalaman'ilay le olona. Dia zay ny teneniko hoe ny zavatra apetratsika amin'ny manaraka indray zany amin'ny 12 andro manaraka dia hoe mba ho betsaka ny olona ho sitrana. Fa zay indrindra miorana no hitako tamin'ilay horonan-tsary kely nalefanareo teo zay ny mahatonga anahy mandeha midina eny amin'ireny misy an'ireo volontaire maro, misy an'ireo olona mpitsabo maro mba hiteny an'zareo hoe misaotra anareo amin'ny fanomezan-tanana, misaotra anareo amin'ny fanoloran-teny, satria eto dia tena gaga mihitsy na dia tsy betsaka aza fa misy ny olona tena tsara sitrapo. Ohatra ny tao amin'ny palais des sports iny zao dia nangataka volontaire tsika dia betsaka ny namaly dia betsaka amin'ireo olona reo ny sahirana nefa ozy izy hoe za koa mba te hanampy ny sahirana. Zany zavatra rehetrarehetra zany dia ilaina zany no fankasitrahana na teny avy any aminao dia mihoatra lavitra no ny fanomezana zay natolotro an'izy ireo dia zany zavatra rehetrarehetra zany no ilaina ny jinako. Ary mbola hidina matetitetika kokoa hijeran'ireny olona rehetrarehetra eny amin'ny sehatra hafa rehetrarehetra zay misy ny fifanampiana sy ny fanomezan-tanana ao amin'ny fiatrehana an'izao valanaretina coronavirus izao. Andriamatoa Filoha, ny 4 aprily no lazainao hoe eo tsika no ohatry ny hoe manao bilan an'ity fihiboana nataontsika mandritry ny 15 andro teto Madagasikara ity. Ny any ivelany zao efa mampitombo an'izay atao hoe confinement zay 2 herinandro, ny sasany 9 herinandro. Aiza ho aiza tsika Andriamatoa Filoha raha ny hita amin'izao fotoana izao zany mety hoe hitohy sa mety hanahoana Andriamatoa Filoha mikasika izay? Ya marina ny teneninao miora, za moa dia mijery foana ny ireo salanisa any ivelany. Hatreto aloha tsika raha hatramin'ny faha-4 amin'ny volana aprily dia tsy ho tonga amin'ny stade 2. Ivavahantsika amin'Andriamanitra mba tsy ho tody amin'izay stade 2 zay. Ny antony ny tany a Frantsa hitanao angambany fa vao niakatra ny 300 ny olona nakany amin'ny hôpitaly fa symptomatique mitondra n'ilay valanaretina dia afaka 2 andro 3 andro tonga dia 700. Afaka herinandro dia efa manjato ny olona maty. Zany hoe ny eto amintsika zany dia mbola tsy zay amin'izao tsika miteny zao. Zany hoe hatreto aloha io tsy misy mpaminany ka hafantatra ny an'ny apitso fa raha ny zavatra laminasa napetratsika hatreto dia voafehantsika ilay fiparitana fiparihan'ny valanaretina hatreto. Nefa tsy afaka mbola isikitrika satria mbola tsy tafavoakan'ny ala. Zay ny tenainiko hoe io tsy adiny filoha rery fa tsika rehetrarehetra zay rehefa miantso aho hoe ndao mba hiary hivavaka amin'io
dia mba hiarivavaka mba tsy paritaka ilay izy, mba hiarivavaka mba tsisy olona ho faty an'ilay valanaretana. Ka atreto zany raha ohatra ka hatramin'ny 4 aprily ny fifarany ny lay confinement na ny fioboana, satria tamin'ny 1 ny volana martsa no nanambarako tamin'ny fomba ofisialy fa miditra amin'ny confinement partiel isika, dia tokony ho tapitra zany zay amin'ny 4 ny volana aprily ho avy zao. Io mila lanjalanjana be, satria tsy fatatsika ny apitso amin'le cas contact rehetrarehetra reo. Zay ny anaovako antso an'ny olona rehetrarehetra hoe tamin'ireo toerana rehetrarehetra zay nolazaina fa nisy cas contact, toy ny tany Antsirabe, ny tany Toamasina, ny teto Antananarivo, dia tonga dia manatona avy hatrany ny hôpitaly. Ny olantsika malagasy mantsy dia ty io zany mbola andrasantsika, satria zao ny olantsika rehefa marary zay tsika dia malaina ny andeha ho any amin'ny hôpitaly, malaina no any amin'ny dokotera. Ka raha zay no ataontsika dia tsy afaka ny fanampy, satria vao misy ny soritra aretina dia tokony ampiana reny olona reny, satria voatsabo meloa io aretina io dia afaka atao tsara mitsabo sy mifehy azy. Fa raha sanatria tonga any amin'ilay stade final, le efa manomboka sepitra, dia sarotra ny mitsabo an'ilay aretana. Dia zay ny teneniko hoe amin'ny 4 ny volana aprily zany dia anao an'ilay bilantsika, andrevitsika hoe ahoana ny zavatra tokony ho atao. Mila tohizana ve le confinement partiel, sa mety ho confinement total, sa mety misy fepetra vaovao hafa anamaivana kokoa an'ilay fepetra zay tokony ho raisina. Ka zay ny teneniko hoe aloloatra raha zao dia miteny fa amin'ny 4 volana aprily ivory hiaraka amin'ireo olona rehetrarehetra, ny professeur ivory hiaraka amin'ireo inona moa izy teo, ireo orinasa tsy miankina ihany koa, ivory miaraka amin'ireo secteur rehetrarehetra eto amintsika, mba hahafahana miara-manapa-kevitra fa indrindraindrindra mandanjalanja ny zavatra rehetrarehetra tokony atao mikasika an'izay hoe fanohizana na fanamaivanana na fijanonana amin'ilay confinement ohatran'izao tsika miteny zao. Enefa Andriamatofiloha, marana ny fandaharana sika amin'izao alina izao ny afatra ao, satria raha ny tokony ho izy amin'ny zoma indray ianao no iverina eto amin'ny plateau an'ny télévision malagasy, dia aloha ary afarana ny vahoaka malagasy. Ny afatra angambany dia nidina teny toerana, nijery ny fanaovana an'ireo fitiliana rehetra, nijery an'ireo olona tsara sitrapo rehetrarehetra zay miasa miaraka miatrika miady amin'ity coronavirus ity. Eto dia te hisaotra manokana an'izy ireo satria dia hita tokoa fa ao am-pon'izy ireo zay hoe fifanomezan-tanana izay, ao an-tsain'izy ireo izay hoe mila mifanolo-tanana, mila miraisaina ihany koa, ary mila tsara sitrapo mba hahafahantsika mandresa an'izao coronavirus zao. Dia misaotra era-po era-tsaina an'ireny olona tsirairay avy ireny, ary misaotra ihany koa ny olona rehetrarehetra zay anakaiky na lavitra miara-miady miara-miatrika an'izao coronavirus izao. Ny teniko dia tsy maintsy raisitsika ity valanaretina ity, ary ataontsika ny fomba rehetra anasitranana an'ireo zay marary, ary miaraba manokana ihany koa an'ireo olona rehetra zay nihiboka ary ny farana ny fepitaona n'izay fiboan'izay dia ka ankehitriny na mise en quarantaine moa marimarina kokoa, ka ankehitriny dia nahazo ny certificat fahasalama somatsara. Eto anefa dia manafatra ihany ho an'ireny olona ireny hoe tsy midika akory hoe nahazo an'ilay certificat dia tsy anaraka amin'ny fepetra intsony. Zao vao maika tokony manaraka amin'ny fepetra, ary indrindra nareo zay nahazo ny certificat dia fantatrareo raha sanatry ny vava ladiny lelaka ny raha efitrano na mifampikasokasoka, misy moa nitokana efitrano fa mifampikasokasoka tamin'ny olona, satria nisy ihany ireo cas positif anankefatra zay fantatsika ny nandeha tamin'ireo zotra zay nirahany hafa ihany koa, zay niaraka tany amin'ireny fioboany ireny, dia mila mitandronytsika ary mbola tsy tokony hifampikasokasoka man'olona loatra na dia efa any an-trano azy. Ny dikan'izay raha sanatria misy ny soritra aretina
na ho an'ireo olona zay tratran'le mise en quarantaine na ho an'ireo olona zay olon-tsotra rehetrarehetra dia ny manatrina ny toeram-pitsaboana na ny hôpitaly manara-penitra na ny toeram-pitsaboana na ny dokotera zay akaiky ianao raha toa ka misy an'izay sorotra aretina miseho amin'ny olombelona tsirairay avy zay ny ahafahantsika sy ny toromarika manaraka ahafahantsika miady sy tsy mampiparitaka an'ity valanaretina corona virus ity dia makasitraka atsika rehetrarehetra ary mirary soa ary indrindraindrindra samitsika rehetrarehetra ho tahin'Andriamanitra daholy. Eto amin'ny plateau an'ny TVM moa no tsy ahitantsika ny filoha Andry Rajoelina raha mipitso fa hidiny ny kianja mazava ho azy ny filoha anaramaso hijery ary hiaraka ihany koa na amin'ireo mpitsabo na amin'ireo olon-tsotra ampaheriny tsirairay manoloana izao fiatrehany Madagasikara ny coronavirus izao. Izay ny tamin'ity androany ity amin'ny zoma alina indray no fotoanantsika manaraka mandra-piona tompoko lasy tompoko vavy ary samia tsara tompoko.